timy zay ifampahaizana amintsika izao iarahantsika atao anatin'ity vata fiainona ity zao a ataontsika n'Andriamanitra ny voninahitra sy ny dera ary ny saotra ary ny fiadanana kosa ho antsika izay miaino izao ten'Andriamanitra izao. Ataontsika hivavaka satria hiaino izany ten'Andriamanitra izany. Tompo Andriamanitra io, ilay Andriamanitra nahary izao rehetra izao, ilay Andriamanitra izay nahary ny olombelona, ianao Tompo no anakinanay, ny toe-batanay manontolo androany mba ho diovinao ary ho avaozinao, ahatonga anay handray ny voalazan'ny teninao, ahatonga anay hiaina amin'izay voalazan'ny teninao ary ahatonga anay ohatra ho amin'izay voalazan'ny teninao. Dia izany vavaka izany no tononona sy angatana ny aran'i Jesosy miaraka amin'ny famialan-keloko. Amen. Mbola mamerina ny fiarabanantsika ry rahalasanabavy manalisany amin'izao fotoana izay iarahantsika mandinika ny lohahevitra hoe tsy ambaratelo ny fahombiazana. Inona ilay tsy ambaratelo ny fahombiazana marina? Ary efa ndraisantsika tany am-piandohana hoe tsy misy olona nateraka tsy aomby izany, tsy misy olona nateraka aomby izany, ary tsy misy olona tsy te hanana fahombiazana izany. Fa no fahombiazana dia izao, miankina amin'ny fandraisako, miankina amin'ny fandraisanao, miankina amin'ny fandraisantsika ny fanapa-kevitra ny amin'ny ten'Andriamanitra izay hitantsika rehetra teto nandritra izay fotoana lasa izay sy mbola hitantsika ao anatin'ny fotoana izay rahantsika. Mila safidy izany ilay izy. Ny fahombiazana dia safidy. Safidy aomby ianao dia manaraka an'ilay torohevitra rehetra. Inona ilay torohevitra hitantsika teto? Hitantsika tany am-piandohana hoe rehetra tiantsika ny anana fahombiazana dia mila mampiasa saina antsika, manana saina mahery. Hitantsika hoe raha tiantsika ny anana fahombiazana, hitantsika tamin'izany tsy asesiko moa izy andro voaroso faharoso fahatelo fa fitiniko fotsiny. Dia hitantsika koa hoe mila mahay miaino tsara antsika raha tiantsika ny anana fahombiazana. Hitantsika ihany koa hoe raha tiantsika ny anana fahombiazana dia mila manao voalohan-daharana ny fikatsahana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny alalana vavaka sy ny fandinian'ny ten'Andriamanitra sy fampiarina izany tsika. Ary vao hitantsika omaly hoe raha tiantsika ny anana fahombiazana dia mila mandinika tsara antsika, mila misaina tsara antsika, ary ao aorian'ny fandinana sy ny fisainana dia mila lamina mametraka paikady ho amin'izany fahombiazana izany. Ireo no efa hitantsika araky ny tenin'Andriamanitra nakatsika azy teto fa tsy hoe miresaka fotsiny araky ny fahendrena sy ny fahalalany olombelona, satria raha ny ten'Andriamanitra ndresana dia zao hoe ny fahendren'ny olombelona anketo ny adalana amin'Andriamanitra, fa le fahendrena avy amin'Andriamanitra no nanolo lalana antsika ny amin'ireo hoe tsy ambaratelo ny fahombiazana efatra izay hitantsika ireo. Ary androantsika dia hijery zavatra anankiray, teny anankiray izay mamono no atao hoe tsy ambaratelo eo amin'ny lafiny arak'asa, eo amin'ny lafiny ara-piainana mihitsy, eo amin'ny lafiny maha-olombelona hoe inona re izany tsy ambaratelo ny fahombiazana izany amin'ny tontolo maha-olombelona. Dia ndao jerentsika ny toko sy andininy anankitelo, Salamo 7:30, ny andininy 5. Salamo 7:30, andininy 5 dia vakitsika io ten'Andriamanitra io manao hoe ankino amin'ny Jehovah ny lalanao ary matoki azy fa ataony tanteraka. Ankino amin'ny Jehovah ny lalanao, matoki azy fa ataony tanteraka. Ny hoe ataony tanteraka ary peny malala isany, ny hoe ataony tanteraka ary avo malala isany, dika zany dia hoe mahomby ianao, nahazo fahombiazana ianao. Dia raha aloha fa hiverenantsika eo an-dalateny rehefa avy eo, fa aloha jerentsika ny an-dalateny manaraka amin'ny ohabolana toko 4:10, eo akaikikaiky eo ihany. Ohabolana toko 4:10, andininy 7. Dia ao anandray ny voalazany ohabolana toko 4:10, andininy 7 io, dia hozy izy hoe ankino amin'ny Jehovah ny asanao dia ho lavoraro izay kasainao. Ankino amin'ny Jehovah ny asanao dia ho lavoraro izay kasainao. Izany hoe ho lavoraro izay kasaina zany ry havana, fahombiazana ange zany. Inona ny kasainao? Ny anam-bola ve? Ankino amin'ny Jehovah dia ho lavoraro zany. Anana fahombiazana ianao. Inona ny kasainao? Anana diplôma sy fahalalana be ve? Ankino amin'ny Jehovah dia hitanao fa ho lavoraro zany rehetra zany. Anana fahombiazana ianao. Inona ny kasainao? Amany olonao tokantrano ve? Zany ve ny tadiavinao? Ankino amin'ny Jehovah zany dia hitanao fa ho lavoraro zany rehetra zany. Mahafinaritra Andriamanitra.
mahafinaritra andriamanitra ary ny fahombiazana de omen'andriamanitra atsika raha ohatra ka rehefa aveo toizako fandaovaka itsika ny salamy faharoa am'roapolo vadika kely indray tsika eo amin'ny salamy faharoa am'roapolo andininy favalo de aona no voalazan'io ten'andriamanitra io salamy faharoa am'roapolo andininy favalo de io zay ankino am' Jehova de aoka izy amonjy azy eny aoka izy anafaka azy raha mankasitraka azy izy ankino am' Jehova de aoka izy amonjy azy eny aoka izy anafaka azy ry havana zany hoe amonjy azy sy anafaka azy zany ange misy olana ianao misy olana ange zah de rehefa ankintsika am' Jehova le olana rehefa ankintsika am' Jehova le zavatra misy amin'ny fiainantsika de vonjen'i Jehova tsika fombiazana ange ny dikan'izany afahan'i Jehova tsika fombiazana ange ny dikan'izany raha iverentsika kely zany le andala tenitely teo de misy tena anankiray zay miverina am'ireo boky anankitelo reo izay voalazany salamy fafito am'y telopolo andininy fadimy izay voalazany obolona toko faina ambe folo andininy fatelo izay voalazany salamy faharoa am'roapolo andininy favalo de zavatra anankiray ny tsy ambaratelony fombiazana de zao ankino am' Jehova ankino am' Jehova de matadidy an'lay obolana tsy obolana zany fakamatatra tsika hoe le mahiny akandrindrina inona ary zany de hitako ely le kizy kely miteny hoe safo zany data safo zany sahafa mihitsy le izy le mahiny akandrindrina tsika ve fa nahita hoe sahafa afaka mijoro rery raha tsy miankina am'rindrina tsika ve fa nahita kofafa ohatra na borosy famafana trano mijoro manao tsanganjery ao tokantrano ao tsy mbola nahita zany tsika fa matoa afaka mitsangana ny kofafa matoa afaka mitsangana ny sahafa de misy zavatra iankinany ao ary zany raha lasana bavy malalesany no iantsony ten'andriamanitra amintsika androany raha tiatsika ny hotafatsangana andresy anana fahombiazana de zao tsy maintsy sy miankina sy manankina ny tenatsika sy ny zavatra rehetra amin'andriamanitra atsika jereo nge le zavatra voalohany ankino amin'andriamanitra lalanao de nytoyny de ho tanteraka zany rehetra zany hoaizaka ianao anao inona ka ianao ankino am' Jehova fa ho hitanao ny fahombiazana obolona toko faina ambe folo andininy fahatelo ankino am' Jehova izay kasainao ny asanao de ho lavirary zay kasainao inona kay ny asanao mivarotra ve ny asanao miasa birao ve ny asanao manao fitadiavana ho antena manokana ve ny asanao ankino am' Jehova fa ho lavirary zany rehetra zany fahombiazana rehefa manakana lizy am' Jehova atsika de le tenin'ny farany teo le ao amin'ny salamy faharoa am'roapolo andininy favalo de io zay ankino de aoka izy amonjy eny aoka izy anafaka manana olana ve ianao ara-tokantrano manana olana ve ianao ara-pianarana manana olana ve ianao ara-pitadiavana raha lasana bavy mahalalisany ry mpiaino malalesany ankino am' Jehova ankino de hitanao fa amonjy anao izy anafaka anao izy zany tsy ambaratelo fahombiazana ary mahafinaritra ny ty andriamanitra ty rehefa mametraka ny fahombiazana izy de mametraka ny fahombiazana fahafianoana fa matoy fahombiazana io tsy feno amin'ny fiainantsika de zao satria tsika tsy manaraka ny ten'andriamanitra ny fahafianony fa manaraka ampahampahany fotsiny mandray ampahampahany am' zavatra zay mety amintsika fotsiny ary zay le olako zay le olanao zay kanefa andriamanitra rehefa manome zavatra rehetra rehefa manao zavatra rehetra rehefa manatanteraka avokoa zany ke nen'andriamanitra zato isanjato foana ny tiany atao fa tsika ny tsy mahazo zato isanjato satria tsika ny tsy manapa-kevitra zato isanjato anankina ny fiainatsika sy ny mombatsika amin'izany andriamanitra zany rehefa manana orana arabola atsika firifiry amin'ny olona no tonga de mahatsiaro an'andriamanitra firy fa ny zavatra atsaina voalohany de aiza misy manam-bola indramam-bola ndao indrana any amin'ny anina ndao indrana any amin'ny anina de aorina zay eritreritra findramana zay ndraindray vao mivavaka hoe tompo andendram-bola any amin'ny anina zay fa inganesy ka anomery avanao hitantsika tamin'ny andro faharoa ka tsao aloha atao voloa laran'andriamanitra ankino amin'andriamanitra izy no atao voalohany izy no vaolana voalohany de ho hitanao fa na ny lalanao de ho tanterahana hitanao fa na ny asanao de ho lavorary hitanao fa na ny olanao de izy no anafaka izy ny amonjy azy fahombiazana ny anarany zara lazana bavy malalesany ary averiko indray hoe izy amony tsy manana fanirina nanazany fahombiazana izany na izahy miteny
mizara izany ten'andriamanitra izany zay natao anahy na ianao zay mieno ka mieno zany ten'andriamanitra zany zay natao anao ihany koa tianana zany fombiazana zany tsika fa tsy ambaratelo am'ty andro fahadimy ity de tsotra hoe ankino am' Jehova ny lalanao, ankino am' Jehova ny asanao, ankino am' Jehova ny olanao fa ataon'andriamanitra tanteraka izany, ataon'andriamanitra lavrara zany amonjy atsika izy ary anafaka atsika olona maombontsika satria miankina amin'andriamanitra. Ny fombiazana zany de zao eto ampamarana anazy dia mila fanetretena izany fombiazana zany tsy fisaozao ny misy olona matsotra zany taditsika le mpanjaka hoe no nerin'ny tenako no ny fahaizako no zay natonga anio de ozy izy andriamanitra hoe anio alina ihany anio ihany misy nasorona taminazy ny eny fa misy ihany koa de nivadika biby avetrany izy satria mihevitra izy fa izy ny mahatateraka ny fombiazana fa tsy andriamanitra ny fombiazana, andriamanitra ny fototry ny fombiazana, andriamanitra ny fiandohan'ny fombiazana, izy no ivony fombiazana ary izy no fiafarana zany fombiazana zany dikany mila miankina sy manankina ny zavatra rehetra amin'andriamanitra atsika mila manana fanetretena atsika raha lasanapahamalalesany raha tia omby na ny ampiasana zany na ny ampianarina zany ny any fiarahamonina zany naiza misy atsika mila manana fileferantsika mila manana faharesian-davitsika fa tsy mahavita tena rery fa tsy maintsy miankina amin'andriamanitra mba nanantsika izany fombiazana zato isanjato izany koa anio ary am'ty andro fahadimy ty antso anao hoe ankino am' Jehova ny lalanao, ankino am' Jehova ny asanao zay kasainao rehetra, ankino am' Jehova ny olanao fa izy no ahatanteraka izany, izy no alavrary izany zavatra izany, izy no anafaka atsika sy amonjy atsika ka nanantsika ny tena atao hoe fombiazana tanteraka eo amin'ny fiainantsika. Tompony tahatsika tsirairay avy ka ho tanteraka amintsika ary inotsika sy ainatsika izany ten'andriamanitra izany. Amen. Ataontsika hivavaka. Andriamanitra misaotra anao zay no ny amin'ny teninao indray zay norenesinay androany izay misarika sy misitina ny sainay ho amin'ny fisainana feno fanatretena fo feno fileferana fandeferana eo anatrehanao ary fandresen-datra fa tsy mahavita na inona na inona zay raha tia omby fa tsy maintsy miankina aminao zahay, tsy maintsy mifikitra aminao zahay ka na ny asa taonay na ny zava-panahinay na ny fianarana taonay dia ao aminao rery ihany ny fombiazana ko mampianaranay ary ny toetra izay manana izany fiankinana aminao zany mba ho lehilahy sy vehivavy izay hanana ny fombiazana zay amin'ny fotoana rehetra izay iananay ka hanarahanay anao eto amin'ity fiainana izay mandalo ity dia tonona vavako ny aminaran'i Jesosy miaraka fambianan-keloka. Amen.